Ankafaliana toboko lasy toboko vavy no arabako atsika asa tokoa nambaravarana amin'izao fotoana ny fampahalalam-baovao atoandro ny radio telenaka izao manasa antsika rehetra anaraka ny antsipirim-baovao hatramin'ny farany. Ny tontolo an-dranomasina sy ny jono no hisataratsika ny fotoana ny fampahalalam-baovao amin'izao atoandro izao. Tafiditra ao anatin'ny vanim-potoana mafana ary mampiakatra ny hafanana amin'izao vanim-potoana misy atsika izao. Nohon' izany dia misy ireo hazan-dranomasina na ny filao izay tsy mety hohanina noho ny finanan'izy ireo ny alga na ny lomotra ka miteraka ny fahampoizenana ho an'ny olona izay mihinana ireo filao ireo. Tsara ny manamarika ao antsika rehetra ny tokantrano any fa tsy ny hazan-dranomasina rehetra no tsy afaka hohanina amin'izao fotoana izao fa misy ny ampahany araka ny fanazavana sy ny fanadiadiana natao ny sitraka rarin-jatovo. Mety hitarika hatrany amin'ny fahafatesana ny finanana trondro misy lomotra amin'izao vanim-potoana mafana izao. Maro karazana ireo trondro voakasika izany ary tafiditra ao anatin'ireo voarara ireo ny sardine sy ireo trondro vavety. Ity fitandremana ity izay nanomboka ny voalohany volana novambra ka hatramin'ny volana aprily raha ny tatitra azo. Ny fanampoizinana moa zany na ny intoxication azo avy amin'ny trondro dia mety izy io ny finanana ny hoditra ny trondro na ny nofony na ny tovany, zany hoe ny tsinainy zany na ny ataontsika hoe isaisany na ny branchie. Efa nolazaina teo fa azo avy amin'ny alga izy io na lomotra izay hohanin'ny trondro no mahatonga ny intoxication na ny fanampoizinana azo avy amin'ny fisakafoanana ny trondro izay voapozina. Inona sinona ireo karazana trondro dia fantatsika fa ao anatin'izany ny sardinelle. Ny sardinelle fantatsika amin'ny anarana hoe keba na pepia na ampiny. Io zany izay hita ao anatin'ny famille Clupeidae. Misy ihany koa ireo trondro vaventy izay ao anatin'ny famille Carangidae, izay ahitantsika ny karangy na lanora ozy na tsona ihany koa hoe batola. Ao ihany koa ny famille Ciblidea, fantatsika amin'ny anarana hoe lamatra. Misy ihany koa ny Sphirenidea na ny antsointsika hoe barakuda na aloalo na jano ahafantarantsika anazy. Dia misy ny tonidea na ny thon zany na antsointsika ihany koa hoe sabonta. Ireo karazana trondro vaventy ireo zany dia tsy maintsy esorina ny tovany ary tapahana ny lohany alohan'ny ivarotana azy sy hinanana azy. Toy ny efa mahazatra dia misy hatrany ny fanaraha-maso ataony eo anivon'ny jono eny an-tsena rehetra eny hisoroana ny mety ho fanampoizinana teraka ny lomotra. Isy zany fanaraha-maso indrindra ho an'ireo trondro vaventy izay voalaza teo satria alohan'ny ivarotana azy izay voalaza teo tsy maintsy esorina ny tovany ary tapahana ny lohany izay vao azo amidy zany ireo trondro ireo satria mety hiteraka tsy fahasalamana na sanatrian'izany fahafatesana mihitsy ho an'ny mpihinana azy. Araka izany aoka samy hitandrina ny tsirairay indrindra fa ireo zaza izay mbola marefo hisoroana loza mety hateraka izany. Tsy mijanona amin'ny fanambarana na ny fanetana na ny be sy ny maro ny tompon'andraikitra fa misy araka izany ny etsika fizavana atao ny tompon'andraikitra mikasika ireo filao tsy azo hohanina amin'izao vanim-potoana iainantsika izao. Fa mbola eo amin'ny sehatry ny ranomasina izay hatrany nisy ny fidinana an-dalambe nitondra sora baventy nataon'ireo mpandraharaha-drakaka eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga omaly latsinainy fa 4 volana novambra 2024 ataoriana izay dia nisy ny fanadiadiana natao ny mpanao gazety nanontany ny tompon'andraikitra amin'ny mety vaholana sy ny fifampiresahana manoloana ny fitakiana nataon'ireo mpandraharaha-drakaka eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga sitraka rarin-jatovo hatrany no hitondra amintsika ny fanampanazavana mikasika izay vaovao izay. Niditra tamin'ny fifampiresahana tamin'ireo mpikirakira-drakaka manao fitokonana teto an-tampon-tanàna ny Mahajanga ny avy eo anivon'ny fobepatry ny famboleny fiompiana ary ny jono eto boeny ny alatsinainy fa 4 volana novambra taona 2024 teo. Nanambara ny solotena ny ministera eto an-toerana fa samy miandry ny avy any ampotony ny rotota. Hoy hoe samy teneninao zany dia zavatra nangatantsika tany antsoy. Rehetrarehetra samby nanaiky an'izay eny na nireo lehibenay ireo azy
natomboka ny DGPA ny SG samy tany daholo ary nisy conseil technique ny ministre miaraka tamin'ilay tany reny fehin-kevitra reny de lasa ny ministre ka samy miandry ny valiny zay atsika de ny tenyko moa izy hoe zay mihitsy zany tsy tamponay zay satria efa misokatra zany midrakaka. Efa misokatra kosa amin'izao fotoana zao ny fotoam-pitrandrahana drakaka misy ireo zay efa mikirakira izany nefa misy ihany koa ireo fepetra tsy maintsy arahana. Efa misy ny grand collecteur ny filazana azy mpanambobokatra vaventy efa misy io ary efa misy mikirakira araka ny fanontanian'ny madame zavatra tsotra io lalàna efa fanarahana na tany antsoy azy raiky 12 cm miakatra no azo alaina azo amidy fa ny ambanin'izany dia kely loatra zay fa raha ohatra ka misy indray ny any ny teny hoe tsy maintsy 13 na 14 cm zay indray efa ivelan'le fifanarahana. Raha nitatitra azo dia nanome 2.7 ora ho azy ireo ireto manatanteraka fitokonana ireto ao arinan'izay raha mbola tsy misy valiny ny fangatahan'izy ireo dia miroso bebe kokoa amin'ny fitakina. Fa nanomboka androany talata fadimy ny volana novambra 2024 ny fotoana ny fampielezan-kevitra ho an'ny fifidianana ben'ny tanàna sy ny mpanolotsaina ny tanàna manerana ny Madagasikara nanomboka tamin'ny enora maraina teo no efa afaka manao izay fampielezan-kevitra izay ireo kandida rehetra manerana ny Madagasikara araka izany dia ifarana amin'ny 5 ny volana novambra ho avy izao ny fampielezan-kevitra misy anefa ny lalàna tsy maintsy arahana ho an'ireo kandida sy ireo miaradia amin'ny kandida mandritra n'izay fampielezan-kevitra ho an'ny fifidianana ben'ny tanàna sy ny mpanolotsaina ny tanàna izay ho arantsika ny fanampanazavana. Nanomboka androany talata 5 ny volana novambra 2024 tamin'ny enora maraina ny fampielezan-kevitra ho an'ny fifidianana ben'ny tanàna sy ny mpanolotsaina ny tanàna manerana ny Madagasikara raha ny latsinainy 5 ny volana novambra 2024 amin'ny 20 alina ny fepotona farany ahafahana manao ny fampielezan-kevitra. Ny 7 ny volana novambra ny fahanginana ara-pifidianana tsy azo atao amin'ny fotoana io ny varotra sy mividy ny zava-pisotro mahamamo. Mandritra ny fampielezan-kevitra dia mangataka fahazahoan-dalana 7 ora alohan'ny anaovana etsika fampielezan-kevitra amin'ny toerana iray ireo kandida sy ireo solotena ny kandida eny amin'ny prefektora ny mahajanga no anaovana ny fangatahana. Fa mandritra ny fampielezan-kevitra dia tsy tompona andraikitra amin'ny filaminana sy ny zavatra mety hitranga ao amin'ilay misy ny fampielezan-kevitra ny fitoram-panjakana sy ny seni fa dia ny kandida sy ny mpanohana azy mikarakara n'ilay famorim-bahoaka no tompona andraikitra ny filaminana raha sanatria misy zavatra mitranga na korotana ao amin'ilay toerana dia tompona andraikitra feno ny kandida sy ny mpanohana azy. Raha misy ny fifanolanana hita mandritra ny fampielezan-kevitra raha misy ny ady atao mandritra ny fampielezan-kevitra dia zony rehetra ny mametraka fitoriana sy ny fitarainana ka mizara roa ny fanatotsana izany. Raha ohatra ka fifanolanana na fandikan-dalàna makasika fifidianana dia any amin'ny fitsarana misahana ny ady amin'ny fanjakana no apetraka zay fitarainana sy fitoriana zay tamin'ny tsy fanaran-dalàna hita amin'izao fampielezan-kevitra zao. Raha ohatra kosa ka tena fandikan-dalàna ataontsika hoe penal ohatra raha nisy ny fandratrana nisy ny fanalam-baraka misy ny fidirana amin'ny fiainana manokany olona mandritra ny fampielezan-kevitra zany dia fandikan-dalàna any amin'ny fitsarana ady eloka mihitsy. Tsy azo atao ny manao fampielezan-kevitra amin'ny tranom-panjakana amin'ny toeram-piasana na miankina na tsy miankina amin'ny fanjakana. Tsy azo atao ihany koa ny manao ny fampielezan-kevitra amin'ny toeram-pivavahana na toeram-pivavahan'ny Islamo na kristianina na ny irefitoerana entim-paharazana. Takina ihany koa ny fitondran-tena montina sy mendrika ho an'ny kandida ben'ny tanàna sy ny mpanolotsaina ny tanàna.
tsy azo atao ny mametaka ny petradrindrina na manao ny fampelezakevitra amin'ny fananan'olona manokana raha tsy nahazo alalana tamin'ny tompony. Tsy azo atao ny kandida ny mitokana amin'ny fomba ofisialy ny foto-drafitrasy na kandida be ny tanàna na mpanolotsaina ny tanàna. Azo atao ny miteny hoe fidio manomboka androany talata 5 ny volana novambra hatramin'ny 20 ny volana novambra 2024. Ny andro ny larobi 7 ny volana novambra 2024 ny andro ny fandatsam-bato ho an'ny fifidianana be ny tanàna sy ny mpanolotsaina ny tanàna. Izay no fanambaranantsika ny tokantrano ny fanombohan'ny fampielezakevitra ho an'ny fifidianana be ny tanàna sy ny mpanolotsaina ny tanàna manerana ny Madagasikara. Fa ato amin'ny commune ambonivohitra Mahajanga kosa anisan'ny kandida nirotsaka ao anatin'izay fifidianana communaly izay Andriamatoa Yvon larana fahatelo ao anatin'ny bulletin tokana ny maraina teo dia nanokatra tamin'ny fomba ofisialy ny QG na ny quartier général ahafahany mifandray amin'ny ponina sy ireo olona te hiara-iasa aminy izay kandida Yvon kandida be ny tanàna izay. Atao anatin'izay no nisy ny fiaraha miala etaeta amin'ireo olona izay miaradi aminy mandritra n'izay fampelezakevitra izay nisy ihany koa ny resadresaka nataony ho an'ny poniny Mahajanga. Ho arahantsika ny fanampanazavana. Kandida be ny tanàna atao anatin'ny commune ambonivohitra Mahajanga Andriamatoa Yvon larana fahatelo ao anatin'ny bulletin tokana. Androany ny fanokafana amin'ny fomba ofisialy ny fampielezakevitra nisy ny fanokafana QG na ny quartier général ho an'ny ity kandida ity ho an'ny ireo rehetra izay te hiara-iasa aminy sy anaraka ny diany amin'ny fampandrosoana ny tapitanàna ny Mahajanga. Androany manomboka ny campagne dia misokatra fomba ofisialy androany ihany koa ny QG ny candidat be ny tanàna larana fahatelo sy ny conseiller larana voalohany. Manana tanjona izay mampiavaka azy amin'ny kandida rehetra ny kandida Yvon larana fahatelo ao anatin'ny bulletin tokana. Vonona ny hanompo ny vahoaka izy ary ihany koa hampandroso ny tanànan'ny Mahajanga. Ny afatra ilay slogan hoe tsy vonona tsy tonga ho tompona fa tonga hanompo ny vahoaka amin'ny Mahajanga. Izay slogan zay dia slogan ça tient à cœur aux izy ny teny vazaha izay hoe efa matimatesako tao anatin'ny foko dia zaraiko amin'ny rehetrarehetra. Ny tena moa mpiasan'ny commune ary lazaiko amintsika rehetrarehetra hoe fiera mitondra an'izany drapeau ny solitena mpiasan'ny commune zany ary tsy atory vandrodina ozy ilay fiteny zay fa mba manana tokoa zany hoe 40 taona ny esana tao anivon'ny commune urbaine Mahajanga zany. 10 taona ny tena tao anatin'ny inspecteur de voirie, 9 taona ny taty amin'ny hôtel de ville ary chef comptable ny commune hatramin'izao. Izay mitory fahavononana ary nanoman-tsaina, nanoman-batana, nanomana izay kely rehetra nanako hoentiko andresin-dahatra amin'ny vahoaka ary hoentiko ihany koa ampandrosoana ny tanàna amin'ny Mahajanga. Fa indrindra ny fiainan'ny vahoaka davanandro izay tena sahirana mijaly hitonga eto be ny tanàna Yvon ho fitaovana ary efa nikeko tena Andriamanitra ny latsahako dia vonina hatramin'ny farany hitondra avo ny fanevan'ny Mahajanga araka n'ilay slogan hoe ho velona fa tsy ho levina ny tanàna amin'ny Mahajanga ary enganie ho tanàm-boninkazo tokoa, ho tanàna isiny filaminana, isiny fampandrosoana ary isiny zany fandrosoana tokoa izany. Manomboka androany ny fitetezana ireo fokotany 420 eto an-tapitanàna ny Mahajanga hanambarany Andriamatoa Yvon kandida be ny tanàna larana fahatelo ao anatin'ny bulletin tokana ny vinanasany amin'ny maha kandida be ny tanàna azy. Efa antonany maro no niasa tao anatin'ny commune ambonivohitra Mahajanga ity kandida ity ary fantany ny marary ny tapitanàna ny Mahajanga fa indrindra ny fampandrosoana.
izay no mikasika an'iny fa misy ny filazana izay voarayntsika tamin'ity atoandro ity arahantsika vetivety rehefa avy eo mitoy ny fotoanany fampalalam-baovao. Filazana zavatra very ilazana isika izay mety nahita cartable miloko gréna misy ordinateur portable marque Dell mainty ao anatiny sy dossier ny entreprise mitsiky very teo mabibo ampitany Galaxy ka iangaviana ianareo izay mety nahita azy mba iantso ny larana 03407 94056 na ho aterina aty amin'ny RTN tsara mandrosoambony. Tena sahirana mafy ny tompony indrindra fa ilay dossier misy ny valsomena ho an'izay nahita izany ary tsy misy ny arakaraka. Filazana tonga indray ny entana Occasion de France ao amin'ny Madame Zafzar akaiky ny Église Jesosy Mamonjy Mangarivotra ahitana télévision ny écran place sy tsotra ary ny ordinateur matelas de place sy une place frigidaire américaine sy ny frigidaire tsotra bicyclette ho an'ny olon-dehibe sy ho an'ny ankizy chaise cuir automobile car mety anaovana bus congélateur moto lamba sy kiraro ary ny maro samihafa mitongava maro na dia ijery fotsiny ary ao amin'ny Madame Zafzar akaiky ny Église Jesosy Mamonjy Fokotany Mangarivotra. AFTP, Atelier de formation technique et professionnelle. Mbola mitoy ny fandraisana mpianatra vaovao amin'ireto taranjam-piofanana arakasa manaraka ireto: mécanique automobile, électromécanique, informatique, formation des techniciens polyvalents en génie industriel, pâtisserie cuisine, secrétariat comptabilité izay manofana anao ho tonga secrétaire na comptable matianina ho an'ny bureau mpanjakana sy orinasa tsy miankina isan-karazany ary ahafahanao miasa avy hatrany aorian'ny fiofanana. Misy koa ny cours du soir ho an'ireo izay efa miasa. Natao an'ny sokajin'olona rehetra ny fiofanana ary voafetra ny isan'ny mpianatra ho raisina koa aza miandrela ianao sautara. Adresse AFTP, bâtiment de la Chambre de commerce et d'industrie eo ankilany Brown Police Mangarivotra. Raha mila fanazavana fanampiny antsoy ny laharana 034 68 021 55. Ny tontolon'ny fampianarana no hanoizantsika ny fotoanany fampalalam-baovao. Nisy ny fanambarana nataony ministry ny fanabeazam-pirenena eto Madagasikara mikasika ny tsy fandoavana ny droit d'inscription ho an'ny EPP manerana ny Madagasikara. Taorin'izay dia nisy ny fangatahana sy ny fifampiresahana nangatahany ireo ray aman-dren'ny mpianatra mampianajanaka ao amin'ny EPP Tanambao Sotema amin'ny fandoavana izay vola izay. Nisy araka izany ny fitarainana nataon'ireo ray aman-dreny amin'ny zavatry ny tranga sy ny fandoavana vola eny amin'ny EPP ray ity. Tsara ny manamarika ao antsika rehetra ny tokantrano any fa saika ny EPP rehetra eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga no manana olana sy mangataka ny fanazavana amin'ny fomba fandoavana ny vola ny mpampianatra ny FRAM izay tsy maintsy aloha ho an'ny ireo EPP ireo. Ho arahantsika ny fanampanazavana iarahantsika amin'ny Aldo Rakotoarlala. Mbola tsy tafapetraka araka ny tokony ho izy ny FRAM na ny fikambana ny ray aman-dren'ny mpianatra eo anivon'ny EPP Antanambasotema. Ny maraina ny alatsinainy 7 volana novambra teo nisy ny andiana ray aman-dreny nangataka fiaonana tamin'ny talentsiekoly fa tsy tao an-toerana ety farany noho ny asa manandraikitra izay saniny raha ny fanazavana voaray teny an-toerana. Isan'ny olana ho an'ny ray aman-dren'ny mpianatra ireto ny fandoavana ny latsakemboka araka izao fanazavana hoentiny solotenan'izy ireo izao. Aman-dreny eto zao zany dia nidiany Cisco sy drenina taty amin'ny sekoly Tanambasotema. Nilaza zareo fa manangana bureau FRAM izay raha tsy manana. Dia rehefa natsangana io bureau io dia tsy nakatoavin'ny directeur. Dia niakatra tany amin'ny drenina ndray mandeha ilay solotenany ray aman-dreny. Dia drenina nilaza hoe miverena ao aminy ao nareo fampidinika tsy mety nandray ilay solotenany ray aman-dreny ny directeur ny taliany sekoly eto Tanambasotema. Dia noho izany zany dia mbola hitarainanay indray mandeha mba fanajanana azy. Mila miona aminy zay sy ny solotena rehetrarehetra ary ny etaetany ray aman-dreny eto Tanambasotema noho ny tsy fanatanterahany izay teny lehibe izay tonga teto Tanambasotema. Ny tena problème anay ray aman-dreny eto amin'ny sekoly EPP Ambomandamina Sotema dia zao nilaza reo directeur nansoratany eny amin'ny rindrina eny ny tableau angamba raha tsika malala zany zavatra zany fa tsisy resaka nampitaina fa ny filoham-pirenena ny teny
ny EPP tsy mandoa droit fa ny mpianatra fra mandoandoavana droit ka fa betsaka zay tompoko mandoa droit tato talohan'ny fipidiran'ny mpianatra fa be ny zavatra ny mpianatra mandreny mpampianatra napiditra ny zanany tato de nanefa ny sasany tateorina de nisoratra le tableau hoe 0 ariary ny EPP fa mpianatra fra mandoa alona vola de nidinika tamin'ny directeur zahay ray aman-dreny de tsy nahazo ny valiny mahafapo taminazy ny fanesenana fotsiny zavatra hazona eto tsy mahazo valy teny mahafapo zahay eto de riosina amizay zany telo izy ato raha ohatra anakay zao nirosiko izy ty mena ny tapon ty de manontania anao mangamanga ao ny sasany de ny sasany manefa vola sisy rosi mampalahelo anay tompoko efa herinandro zay no tsy nandeha amilony ny fianarana ato amin'ny EPP Tanamboasotema ity tsy taon'ny toerana ihany koa ny talentsekoly nandritra ny fotoana nandalovanay teny an-toerana andrasana araka izany fanazavana avy amin'ny tompon'andraikitra mahakasika ity raha ity izay ny fitaraina ny ray aman-drenin'ny mpianatra mampianajanaka eny amin'ny EPP Tanambao Sotema eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga fa mbola eo amin'ny tontolo ny fampianarana izay fa ny fampianarana ambony misokatra ho an'ny mpianatra rehetra eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga ny UGM na ny Institut Universitaire de Gestion Management eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga araka izany dia manao antso sy manasa ny mpianatra ananala ny fanadinana baccalauréat sy ireo te hianatra ao anatin'ity sampam-pampianarana ity ireo mpianatra sy ireo mpampianatra eny anivon'ny sekoly. Karakory jiaby, araben nareo afaka bac. Zahay boaka amin'ny UGM navy eto mikorana aminanareo io. UGM io, Institut Universitaire de Gestion et de Management ao anatin'ny Université Mahajanga ty. Aminay ao, système LMD commence la première année jusqu'à la 5e année. Ndo basi ambako aminareo raha misy ao. Ewa, basi ambarako atsika jiaby raha hitatsika amin'ny niveau licence io. Mahitatsika finance et comptabilité, ressources humaines, marketing et communication ndraiky management. Aveo koa atsika mbo mahita commerce international, atsika mbo mahita koa ny économie générale. Koranesiko jiaby teo reny afaka idiratsika toute série. Raha koa mbo mety technique, basi anao mavia aza mavozo izay tsy mialonjafo. Ama mbo tsy izy jiaby zany mbola misy raha tsara matsiro mampiavaka nanay teatro. Basi anao koa nafaka bac scientifique, boko anao tiaka bac informatique, safiky mety tsara aminanao nay taraiky ty. Ty zany fa informatique de gestion na koa PGI zany hoe logiciel de gestion intégré. Tsambelanao maziknakay amin'ny GMA misy jusqu'à niveau master. Ao misy parcours maro afaka isafidiananao, finance d'entreprise, comptabilité, contrôle et audit, ao koa misy marketing et communication, ny gestion d'établissement hospitalier koa tafiditra anatin'izany. Io géance io, la gestion établissement hospitalier zay resako anao io, afaka anaovanao formation à distance nay. Basi misy raha hafa koa ambarako anao. Anao koa fa nahazo licence tamin'ny école hafa tagny, aminay ato misy master tsara lobolobon'ny androlo jiaby. Misy MBA, microfinance, banque et assurance. Oh, mbola tsy vita, mbola misy zavatra ambarako nanao koa tsy niany, tandrignesana. Raha io mbo tsy à Madagascar, koatsy aminanay eto management de la santé et des services sociaux. Ho jiaby koa fa misy baka afaka mananona azy io. Surtout nareo passé faculté de médecine sy OSTM mareo. Nareo koa mitsofoka aminanay tonga de deuxième année kamera. Yawa. Aminanay ato école tsara boko manjary. Koa resaka fampianarana io tsy atahoranao. Fampianarana aminay ato manara-penitra ata loatra. Koa resaka diplôme zany koa diplôme ara-panjakana. Boko anaka ata mavozo, ana boka lavitra, ana tsy very. Aminay ato misy association mpianatra maro, io tsy mialonjafo. Sa karakory. Ewe, basi anao mahay bako, amin'ny GM ato tsy vitany kabariky bôsy io to, fa ato koa mbo mitaiza amin'ny kabariky sport. Ao ahitanao football, basketball, handball, zaka jiaby tianao jusqu'à volley.
koa io tsy vitan'izany tsara ho hainao koa ato misy concours de danse concours musique zaka jiaby talentanao jiaby afaka asehonao ato bako iny koa andrasanao tongavanao e hainao ka misy amty manjary fa mivelatra fa mandroso koa fa misy anaikisa anazy koa zao ty antsoi ameva tanàna zay tianao anafaka misafidy tsara bako ke basy hitanaka mazenga ty kiasy rivotra anazy madio la plage ay ana fo empaka la olo ay ke basy zao ty kam ana mahita soranaka zao ty ana mitongava malaky ambela ho an-tsainy kikabary jiaby fa na ho avia fa na koa tsy tonga ikaraha terigalinazy motro fa hainao ka mitoy kabary io zama ewa basy zany koragnanay misaotra antsika ny tandriny miazo ovaniko lakana ny tananany riany tsara miabona anareo zay kiasy jiaby izay ny sampam-pampianarana IGM eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga fa notontosaina omaly ny famindram-pahefana teo amin'ny chef Cisco ny Mahajanga voalohany teo aloha sy ny chef Cisco vaovao izay hitantana ny Cisco ny Mahajanga voalohany omaly ariva no nanaovana ny famindram-pahefana teo amin'ny rotonta teny an-toerana Aldora Kotorlala hitondra amintsika ny fanadiadiana. Irabe mananjara aja Angelo Remy no voatendry ho lehibe ny fari-piadidimy mpampianarana atao anatin'ny Cisco ny Mahajanga voalohany ny solotoerana ny Andriamatony dia Patrice tontosa ny alatsinainy fa efatra ny volana novambra teo ny famindram-pitantanana teo amin'ny rotonta tao amin'ny bureau ny Cisco ny Mahajanga voalohany izay natrea ny solotena avy anivy ny ministera ny fanabeazam-pirenena sy ny fampianarana ara-teknika ny talemparitra ny fanabeazam-pirenena eto amin'ny faritry ary ny mpiara-miasa rehetra eo amin'ny sehatry ny fanabeazana isan'ny lara-pamena ho an'ny mpitondra vaovao ny fanatsarana ny vokam-panadinana ny resaka examen nahoana ny ahatsara ny vokatra amin'ity taona vaovao manaraka ty izay no laram-pameana efa betsaka ny ataoko hoe lamina napetraka ny ministera mahakasika ny fanamboarana ny fotodrafitrasa zay fa io moa samby amin'ny fotoana anaovana anazy efa naheno angambatsika fa misy fotodrafitrasa lehibe zay nataony ministera any Amborovy dia ny sasany efa hita koa efa andalana anomana ny fanamboarana ataoko fa tsy hoela betsaka ny fanamboarana amin'ireny fotodrafitrasa zay somary efa antitra reny nataony alatsinainy ihany koa ny famindram-pitantanana teo amin'ny lehibe ny fari-piadidi mpampianarana Mahajanga faharoa ka i Andriamatoa Tsaramanana Odilon voatendry isolo-toerana ny Andriamatoa Andriantsoa Flavien. Izay ny famindram-pahefanana teo amin'ny chef Cisco teo aloha sy ny chef Cisco vaovao ato anatin'ny Cisco ny Mahajanga voalohany. Raha tsika vetivety ny filazana voaray amin'ny teknisiana ao ambadika ao rehefa aveo metoy ny fotoana ny fampahalalam-baovao. Filazana zavatra very. Ilazana isika izay mety nahita cartable miloko gréna, misy ordinateur portable marque Dell mainty ao anatiny. Si dossier ny entreprise mitsiky very teo mabibo ampita ny Galaxy ka iangaviana ianareo izay mety nahita azy mba iantso ny larana 034 07 940 56 na ho aterina aty amin'ny RTN Tsaramandrasambony. Tena sahirana mafy ny tompony indrindra fa ilay dossier misy ny valosomena ho an'izay nahita izany ary tsy misy ny arakaraka. Filazana tonga ndray ny entana Occasion de France ao amin'ny Madame Zafzar akaiky ny Église Jesosy Mamonjy Mangarivitra ahitana télévision écran place sy tsotra ary ny ordinateur matelas de place sy une place frigidaire américaine sy ny frigidaire tsotra bicyclette ho an'ny olon-dehibe sy ho an'ny ankizy chaise cuir automobile car mety anaovana bus congélateur moto lamba sy kiraro ary ny maro samihafa mitongava maro na dia ijery fotsiny ary ao amin'ny Madame Zafzar akaiky ny Église Jesosy Mamonjy Fokotany Mangarivitra. AFTP, Atelier de formation technique et professionnelle, mbola mitoy ny fandraisana mpianatra vaovao amin'ny reto taranja-piofanana arakasa manaraka ireto: mécanique automobile,
électromécanique, informatique, formation des techniciens polyvalents en génie industriel, pâtisserie cuisine, secrétariat comptabilité izay manofananao ho tonga secrétaire na comptable matianina ho an'ny biro-mpanjakana sy orinasa tsy miankina isan-karazany ary ahafahanao miasa avy hatrany aorian'ny fiofanana. Misy koa ny cours du soir ho an'ireo izay efa miasa. Natao an'ny sokajin'olona rehetra ny fiofanana ary voafetra ny isan'ny mpianatra ho raisina koa aza miandrela ianao sautara. Adresse AFTP bâtiment de la chambre de commerce et d'industrie eo ankilany bureau police Mangarivotra. Raha mila fanazavana fanampiny antsoy ny laharana 034 68 021 55. Fa ny ampindray ny mpikambana ao anatin'ny akademia malagasy amin'izao fotoana izao nahitana solotena ny faritra Boeny avy ny enivon'ny université ny Mahajanga ka i professora Rakotomalala Arkadius sy professora Elia Beatrice no anisan'ny mpikambana vaovao any enivony izay akademia malagasy izay avy ao amin'ny ILC no ahitana ireto professora no raisina mpikambana vaovao ireto. Nanaraka akaiky ny zavanisy Aldo Rakotoarlala. Noraisina tamin'ny fomba ofisialy ny alakamisy faraka amin'ny 30 volana oktobra teo ireo mpikambana vaovao enivony akademia malagasy ka tamin'ny lapany akademia Tsimbazaza no nanaovana ny lanonana rehetra. Ity fotoana ity izay nitarehany filohan'ny akademia malagasy Andriamatora Anjeva Raymond sy ny premier ministre lehibe ny gouvernemanta Andriamatora Tsay Christian. Ity farany izay nisolotena ny fanjakana fohy be. Ny zavatra anisan'ny lazainy dia ny tapany faharoa amin'ny journal officiel tokony namerenana zany mba ahafahantsika mamoaka ny voka pikoroana ho jerena akaiky zany ary ataoko fa zava-dehibe tokoa ny fanapahan-tsika ny voka pikoroana hita amintsika ary ataoko fa zavatra azo tanterahana zany. Matetika ny malagasy tsy mino fa manandanja sy mandaitra zavatra izay tsy hitany amin'ny gazety-mpanjakana dia amerenana hasina ny gazety-mpanjakana zany tsy mba hanomezana hasina izay tompon'andraikitra amin'ny sehatra misy azy eto amin'ny tany sy ny fanjakana dia mangataka ny akademia malagasy sahala minisy hatramin'izay hoe fanapahan-kevitra mikasika ny grammaire mikasika rehetra dia avoaka eo dia amin'izay mahita daholo ny rehetrarehetra dia milamina. Ny atahorana manko raha samy manana fandikana daholo ny olona na grammaire zany na voambolana zany dia teniteny foana tsika rehetrarehetra ka mba ilana famerana milamina zay zavatra zay zay no atao fonction normative. Ny professora Rakotomalala Arkadius sy ny professora Asomako Elia Beatrice mpampianatra pikaroka avy anivon'ny université ny Mahajanga ary mitantana ihany koa ny institut de langue et civilisation ao anatin'ny université ny Mahajanga. Izy ireo no isan'ny mpikambana vaovao noraisina eo anivon'ny akademia malagasy. Izy ireo ihany koa no nisolotena ny faritany Mahajanga iray manontolo sy ny université ny Mahajanga. Tsy ny olon-drehetra no afaka miditra ho mpikambana enivon'ny akademia malagasy raha ny fanazavana voaray teny an-toerana. Misy ny fifantena natao toy ny fanehoana ampahibe maso ny asa famoronana rehetra ary ara-tsiantifika izany tsy latsaka ny roa ny isany. Tsy afaka hialangalana sy hijery anjorom-bala ny akademia malagasy fa maro ny manontany sy miandraandra ny akademia. Ivitoerana tsy manan-tsala no eto amintsika satria vondrona iraisany manam-pahaizana sy ny traikefa ary ny manam-panay avy amin'ny sehatra maro samihafa. Afana mifanakalo hevitra ny kahalalana, tsy mijery firehana sy ny finoana, tsy mpanapaka politika ny akademia malagasy fa manavaka ny nofinofy sy ny hevidravina. Eo no isehoany le fampametrapo-tsipoka maro samihafa amin'ireo sehatra rehetra izay saniny.
tsy mitsangamenatra arak'izany akademia malagasy amin'ny fandraisana ireto mpikambana vaovao ireto fa mitoetra hatrany ho isan'ny mpitana ny anitra ny entindrazana mpitahiry ny arem-pirenena ary fitaratra sy fanilo anondro ny lalakombana fa efa tafiditra ary miaina ao anatin'ny fiovavan'ny toetrandro isika eto Madagasikara amin'izao fotoana izao izany indrindra no mampiakatra ny maripana andro aman'alina eto amintsika ho an'ny taptanàna ny majanga manokana dia miakatra ny hafanana ary fantatra amin'izao fotoana izao fa ringana ny ala ato amin'ny faritra Boeny manoloana n'izay dia nisy ny etsika nataon'ny tompon'andraikitra miaro ny tontolo iainana ato anatin'ny faritra Boeny amin'ny fametrahana ny VOI na ny vondron'olona ifotony anaramaso ny ala ato anatin'ny faritra Boeny miasa manomboka izao ireo vondron'olona ifotony ireo mba hatratrarana ny tanjona dia ny amerenana indray ny ala ato anatin'ny faritra Boeny fa indrindra ny ala honko nanao ny fanadiadiana sitraka rarinjatofo VOI na vondron'olona ifotony miisa 10 no indray napetraka sy nanatanteraka fifanaovatsony amin'ny fanavaozam-pitantanana amin'ny fanatsarana sy fampiroboroboana ny ala honko sy ny ala voajanahary ao amin'ny distrika ny Majanga faharoa ny tanjona dia mba ho arena olovainjafy sy anatsara ny farim-piainan'izy ireo ny arena ao aminy ny tena vadodara araka nylazana teo dia ny famerenana amin'olona andrahoky efa simba ny faharoa fitantanana amin'ny resahana izany hoe manaramaso amin'ireo ala honko izay nanomezana fahefana manaramaso amin'ny fitsandrahana tsara dalàna zany hoe nomena fahefana mihitsy izy ireo anao izay asa fanarahamaso zay eo ihany koa fitantanana resahana misy ny fitantanana andreo afotsika zany hoe zonetim-paharazana izay voarakitsy lalàna misy fahafahan'izy ireo misitraka amin'ireo zonetim-paharazana io kanjaran'ireo vondron'ifotondreo no mitantana an'izay ny fahatelo misy an'ireo siam-piariana isan-karazany izay ohatra tsy tena ankoatran'ny hoe fanaovana fampiana filao fitrapaka karaha ohatra ka ao anatin'ny faritra izay fanaovana famirafitanana dia izy ireo no anisan'ny tompon'andraikitra voalohany fantindrana izany karazana siam-piariana isan-karazany na izany aza nefa dia miara-miasa anatsara izany arena voajanahary izany ihany koa ny ao anivon'ny faritra ka raha ny vinana petraka dia lahonko misy roa tapitrisa fototra isan-taona no volena ho fiarovana ny tontolo iainany izay iarahana amin'ireto vondron'olona ifotony ireto na eo aza ny ezaka ataon'ny tompon'andraikitra ny nivony fiarovana ny tontolo iainana izay dia ny olom-pirenena tsirairay ny tokony hiara isalahy amin'ny fiarovana ny tontolo iainana fa indrindra ho antsika ato anatin'ny faritra Boeny eo amin'ny tontolony finoana dia no tanterahana teto an-tampon-tanàna ny Mahajanga ny fivorian'ny tanora eny anivon'ny fiangonana FFSM na ny Philadelphia eto Mahajanga araka izany nanomboka ny lady lasa teo iny no nanaovana ny fivoriana teny amin'ny fiangonana Soatata teny Tanambao Sotema no nanaovana ity etsika ity tonga maro ihany koa ireo pino avy amin'ny faritra hafa nanatrika ny fivoriana atao amin'ny Philadelphia teto Mahajanga nanao ny fanadiadiana Aldo Rakotoarlala fanabiazana fampianarana fifampizarana sy fifanakalozana traikefa ireo no ibantoerana ao anatin'ny fiaonam-be ny tanora avy aneo ny fiangonana ny fifoazan'ny mpianatry tompo soatanana na ny Philadelphia izay atao eto Mahajanga dia be ny ainga teny amin'ny fiangonana Mavoky Atsimo ary ny farana tamin'ny fiangonana FFSM Tanambasotema ary notoizana tamin'ny fitaompivavahana lehibe izany izay no nanomboana ny etsika rehetra ny alady fa telo ny volana novambra lasa teo iny tonga eto reto ray aman-dreny reto zay solitena avy amin'ny foibe ao ny taleny commission nationale ao kosa reo filan-kevitra zay solitena amin'ny foibe tonga eto amin'izao fivoriana zao zao moa dia fivoriana be ny tanora ka omeko azy ireo ngambany ny anazavazava vana fa ny momba fo zany dia zany pasteur zay mpitarika eto Mahajanga ka io kosa dia solitena avy amin'ny foibe zay tonga ka omeko azy ireo zany ny fitenenana anazavazava ny antoantony indrindra moa fa ny nanasana azy ireo tompoko ny tenako moa dia mpiandraikitra ny mikasika ny amin'ny sekoly ary
anisany ao amin'ny membre ny conseil d'administration amin'ny FFSM ao Sotanana mpiara-miasa amin'ny ray aman-dreny. Zahay telo mirahalahy reto moa zao dia samy ao anatiny zany conseil d'administration zany. Solotena manatrika an'ity fivoriana zay ataony tanora ity. Ny fivoriana moa zany dia ny tanora amin'ny faritra avaratra, ny faritany Antsiranana sy ny faritany Majunga izay natao eto. Ka natao indrindra mba hamondronana ny tanora mba ahazoan'izy ireo mandray andraikitra na mandray anjara amin'ny fampivoarana ny lafiny ara-piangonana na ara-tsekoly mihitsy aza, satria anisan'ny atao hoe piray faritany amin'ny alalan'ny sekoly izy reto. Misy sekoly efatra bako zao mitambatra ato amin'ity resaka faritany amin'ny avaratra ity, dia mandray anjara izy ireo amin'ny fanompononana izany, ary mandray anjara koa amin'ny fitarihana ny tanora mba hanana vonin-kevitra na atao hoe tanjona hoentina ho mpampivoarana ny firenena mba tsy variana ny tanora any amin'izay lalana tsy tokony ho izy. Nanatrika ity fianambeny ny tanora avy anivy ny fiangonana FFSM Madagasikara ity, ireo solotena avy any anivo ny fiangonana Foibe. Fa fahatongavanay aty moa dia niezaka izay nataon'ny tanora aty amin'ny faritra Diana, Sofia ary hatrany amin'ny Sava, ary aty amin'ny ataotry amin'ny province ny Antsirana sy Majunga. Ny fanjakan'Andriamanitra moa indrindra amin'izao fampianaram-pifoazana ny fampianaram-pifoazana izao dia manerana ny nosy, manerana Madagasikara, dia misy natao hoe fiangonam-pifoazana ny mpianatry ny tompo avy eo Soatanana. Ka ireo tanora ireo zany no nomeny fanahy masina, saina sy fahendrena mba hampiroborobo an'izany zavatra izany, araka ny teny Dadaray Soalambiny hoe miahy fanondrenana ozy nataony fa ianareo no ampitombo sy ampitatra azy. Dia any amin'ny tanora moa zany no sehoan'izao voalohany. Ka ity fihaonanbe ity dia natao mba ho fampahafantarana ny fifoazana amin'ny alalan'ny tanora aty amin'ny faritra ity, izay miezaka amin'ny asa sosialy dia amin'ny alalana atao hoe fampianarana. Ary zava-dehibe tokoa zany satria noho ny fahamaroa amin'ny tanora ny mpianatry ny tompo dia tsara ilay fivoriana mba hifankafantaran'izy ireo ary fampitondran'izy ireo koa eo amin'ny lafiny ataontsika hoe fifandraisana ary fanampiana, satria ny fiangonana sy ny sekoly dia iray ihany izy ireo eo amin'ny fampandrosoana na ara-nofo indrindra fa amin'ny ara-panahy. Izay ny akony fivorian'ny tanora tao amin'ny fiangonana Philadelphia eto an-tanàna ny Mahajanga. Fa iverenantsika indray ny tontolon'ny fampianarana, nisy ny fandraisana ireo mpampianatra ho mpiasam-panjakana na mpampianatra ho mpiasam-panjakana atao anatin'ny Sisco ny Mahajanga voalohany omaly no nanambarana ampahabe-maso ireo mpampianatra noraisina ho mpiasam-panjakana ireo. Notronony solotena ny ministry ny fanabeazam-pirenena ihany koa ny solotena ny Bianco eto an-tanàna ny Mahajanga mba hampangarahara ny fandraisana ireto mpampianatra ireto. Horatsika ny fanampanazavana. Mpampianatra misy 12 no raisina ho mpiasam-panjakana ho antsika atao anatin'ny Sisco ny Mahajanga voalohany, ka natao ampahabe-maso ny fifantenana azy ireo tao amin'ny CG Charles Renel ny alatsinainy 7 volana Novambra 2024. Misy fepetra takiny afana mandray reto mpampianatra ireto ho isan'ny mpiasam-panjakana. Ny critère napetraka ny ministère zany voalohany olona manana diplôme pédagogique, zany hoe olona professionnel amin'ny fampianarana sy ny fanabeazana, zany hoe le olona manana CAE na CAP prioritaire ho an'ny enseignant aty amin'ny primaire, fa misy quota manokana ndray zay zao ho an'ny mpampianatra fram aty amin'ny primaire, de fa ho an'ny
ho an'ny quota misy tonga de raisina tsisy adivarotra ny sortany ny école de formation ny fanabeazam-pirenena toy ny sortant ny CRINFP, sortant ny ENS fa ho an'ny FRAM, CEG sy ny lycée de zay hoe ny subventionnelo mandeha voalohany de rehefa aorin'izay de mijery ny ancienneté aorin'izay mijery ny diplôme ny aorin'ny diplôme raha mbola mitovy de mijery ny taona de aorin'izay mijery ny andraikitra izay sahaniny ao anatin'ny fanabeazana toy ny direcole raha mbola samy direcole ndray ny farany genre isan'ny politika mpanjakana koa ny promotion genre de ny vehivavy no prioritaire ohatr'izay zany ny momba ny masotsivana andraisana ho mpiasam-panjakana eto Madagasikara amin'izao. Taoreny ny Sisko ny Mahajanga voalohany nanaovana fifantenana ihany koa ny mpampianatra ao anatin'ny Sisko ny Mahajanga faharoa ny andro ny alatsinainy ihany niatrika izany teny an-toerana ny solotena avy anivo ny ministera ny fanabeazam-pirenena sy ny fampianarana ara-teknika sy ny Bianco. Famikarakara ny fitaom-pivavahana lehibe eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga ny fiangonana Rema amin'ity farany herinandro ity araka izany dia misy ny fanampanazavana sy ny fitaomana ireo mponiny Mahajanga tsy akanavaka mba hiatrika ity fitaom-pivavahana lehibe izay ataon'ny fiangonana Rema ity. Horantsika ny fanampanazavana. Maximum Impact 2019 tonga ny fotoana anjaranao izaho dia fanimiaravantsika rehetra vocal national zany tiandrondranitya dia ny atonavana eto mianaka eto moa zany araka ny affiche banderole zay vitatsika mipetaka any ny pub zay mandeha amin'ny télé dia izy ny fitona filazana tsara maximum impact ny fahafito sy ny fahavalo ary ny fahasiny zany ka amin'ny alakamisy hoan'izao ary maximum impact zany fahafolo taona zay mitondra filazantsara totona journal maro ny marasitrana maro ny afaka tamin'ny fatorana maro ny afaka tamin'ny fahazaran-datsy ary tisanjara amin'izany amin'ny fotoana satria Jesosy Kristy tsy miova omaly sany maromandrika izay ary mampiavaka ihany koa zany ty maximum impact zay lehibe dia miaraka amin'ny zanako laza iva mona dada iva mona manjaratsika anazy zay mpiarana samy koa izy moa anisany mety ny tompo tany tontolo fanazaisasika zany dia napahitany tompony lanja izy ary napahitany tompony efa bebe zavatra naseny Jesosy azy ary tamin'izay fotoan'izay zavatra zany dia Jesosy hoe entina ho an'ny Madagasikara manontolo ka amin'ny fotoana zany dia anisany izy amin'ny fotoana io Jehova volombelona ny amin'ny zavatra zay nasiany tompo ary afatra ho antsika malagasy zava-dehibe ara-pahafantarako antsika hoe misy ny lanitra ary misy ny elo ary profo manambaran'izany mandalo zao fiainan'izao kanefa ny afahatongavanao afantaranao anomananao ny hoavinao mandrakizay ko manasa atsika rehetrarehetra mba samy tonga atsika mibanja ny toalaza eo moa zany tsy hoe fijona vavolombelona fotsiny fa misy rafiderana misy fankalazana misy fiampofana misy toroteny zay tena hoe ary ny teny dia Andriamanitra ary ny teny mitondra fiainana tongava atsika fa ny filazantsara no tena Andriamanitra famonjena ho azy rehetra mino anasitranan'Andriamanitra anao anafanan'Andriamanitra anao misy vavaka ho an'ny marary misy vavaka fanafana maro ny zavatra zay tanterahako koa satria fitaovana fotsiny zay fa voapirofo amintsika amin'ny fotoana anankitelo io fa Jesosy Kristy dia velona afaka mandy ny fiainanao manokana afaka hitany fiainanao ary hitanao fa tsy tahaka ny atongavanao ny voanao fa naizanaiza misiny Jesosy ka nizaniza nanatonazy dia afaka daholo Jesosy Kristy zay mbarany aminao tsy miova omaly saniva ary mandrakizay manentana atsika vocal national rehetrarehetra araroty satria tsy mora ny organise fotoana ohatran'io fa indray manisa taona zay manao anazy kanefa tsaroa fa fotoana mangina Andriamanitra atsika national teo afaka be tsika te hiavana amin'Andriamanitsika te ho sitrana atsika te ho afantatra ny hoe ina plan'Andriamanitra ny fiainanao tongava rendez-vous laka misy zoma sabotsy avy zao ambanja ny toalaza samy manomboka amin'ny 10 ora manasa atsika mahatonga rehetrarehetra tsy ankanavaka nizanizanao maheno an'izany fanasana zany tianao Jesosy Kristy
tena tianao izy anao raha miteny an'izany za hoe tsy takatriny anao fa za miteny anao fa tena tianao Jesosy Kristy ary fotoana ny famonjena ho anao io fotoana fanafana ho anao io fotoana andraisanao zava-tsoa avy amin'Andriamanitra dia tompony hoe hitantsika rehetrarehetra eto angambany zanako lahy no mbola misy fotoakely ho antsika magenda dia tompony hitantsika rehetrarehetra eny arak'izay voalazany mamonjy tiana zay moa zany fotoanantsika teo ambanjatoalaza fafito fahavalo ary fasiny volana novembre izao zany hoe lakamisy zoma ara-sabotsy zao mandritry ny 3 andro izy io rahalasy ranavavy ary miavaka maximum impact amin'ity ndray mitovaka satria nahoana araka voalazany teo isy ny fitsokona vavolobena ny amin'ny hery sy ny lanitra tena kely voalazany raha aman'entsika hoe efa tamin'ny taona raiky amby folo sy roa arivo no omen'Andriamanitra zay fasoava zay hoentiny tany amin'eva hoentiny tany amin'lanitra tsy vaovao amintsika rehetrarehetra zany fa maro amintsika nefa naheno témoignage na tany amin'ny internet zany na teny andala velo zaraina fa amin'ny fotoana io ndray dia tantaraina amintsika zany zava-misy zany satria tena misy ny elo ary tena misy ny lanitra rahalasy ranavavy ao anatin'izay koa dia isy mivavaka fanasitranana ho an'izay maha hoe daholo ny marary manan'olana marary mosavy rehetrarehetra reny hoeto avokoa satria nahoana Jesosy Kristy le tsy miova omaly izan'io ary mandrakizay ndao aritsika rehetrarehetra efa-potoana rahalasy ranavavy amin'ny lakamisy zoma sabotsy io fa fotoana ray zay ionan'Andriamanitra amintsika ary fotoana anankiray koa zay ionantsika amin'Andriamanitra dia ozy zay matsentsika rehetrarehetra hoe samita ain'Andriamanitra doantsika rehetrarehetra Maximum Impact 2019 tonga ny fotoana anjaranao izaho izay ny fanazavana sy ny fanampanazavana no entiny tompona andraikitra venenivo ny fiangonana Rema eto an-tanàna ny Mahajanga fa horantsika vetivety ny filazana ao ambadika ao rehefa aveo mitohy ny fotoanany fampalalam-baovao. Filazana zavatra very ilazana isika izay mety nahita cartable miloko gréna misy ordinateur portable marque Dell mainty ao anatiny sy dossier ny entreprise mitsiky very teo mabibo ampitany Galaxy ka iangaviana ianareo zay mety nahita azy mba iantso ny larana 03407 940 56 na ho aterina aty amin'ny RTN Tsaramandrasambony. Tena sahirana mafy ny tompony indrindra fa ilay dossier misy ny valosomena ho an'izay nahita izany ary tsy misy ny arakaraka. Filazana tonga indray ny entana Occasion de France ao amin'ny Madame Zavizara akaiky ny Église Jesosy Mamonjy Mangarivitra ahitana télévision ny écran place sy tsotra ary ny ordinateur matelas de place sy une place frigidaire américaine sy ny frigidaire tsotra bicyclette ho an'ny olon-dehibe sy ho an'ny ankizy chaise cuir automobile car mety anaovana bus congélateur moto lamba sy kiraro ary ny maro samihafa mitongava maro na dia ijery fotsiny ary ao amin'ny Madame Zavizara akaiky ny Église Jesosy Mamonjy Fokotany Mangarivitra. AFTP, Atelier de formation technique et professionnelle. Mbola mitohy ny fandraisana mpianatra vaovao amin'ny reto taranjam-piofanana arakasa manaraka ireto: mécanique automobile, électromécanique, informatique, formation des techniciens polyvalents en génie industriel, pâtisserie cuisine, secrétariat comptabilité izay manofana anao ho tonga secrétaire na comptable matianina ho an'ny bureau-mpanjakana sy orinasa tsy miankina isan-karazany ary ahafahanao miasa avy hatrany aorian'ny fiofanana. Misy koa ny cours du soir ho an'ireo izay efa miasa. Natao an'ny sokajin'olona rehetra ny fiofanana ary voafetra ny isan'ny mpianatra ho raisina koa aza miandrela ianao sautara. Adresse AFTP, bâtiment de la Chambre de commerce et d'industrie eo ankilany Brown Police Mangarivitra. Raha mila fanazavana fanampiny antsoy ny laharana 034 68 021 55. Izay ny filazana fa ny tsara ho fantatra ihany koa avy ao amin'ny fiangonana Vahao ny oloko eto an-tanàna ny Mahajanga isaky ny farany herinandro dia mitona ny avoaka ny Mahajanga tsy ankanavaka ny fiangonana Vahao ny oloko ao anatin'ny fitaom-pivavahana izay akarakarain'izy ireo ho arantsika ary ny fanampanazavana.
ampifaliana indray no androsono tokatranotsika mianakavy mahita an'izao fahita lavitra izao pasteur Rijaso avy ao amin'ny trano fivavahana vahoany olo koa no ifanentana aminao makasika n'ilay fivoriam-bavaka na etsika fitoriana filazantsara zany zay ho tontosatsika manomboka ny rapitso alarobia amin'ny 12 andro izy io no manomboka fotoana ngezabe zay ianaratsika makasika ny amin'ny atao hoe fitahin'Andriamanitra sy ny fandraisana fanasitranana avy amin'Andriamanitra izany ao anatin'io no amote atsika ireo karazana fanaratsy zany zay mety mamodika sy mandrava amin'ny fiainanao ohatra zany reto meko reto hoe rahatratrana asana devoly ianao ina moa zay asana devoly zay ny asana devoly dia fisehoana tranga anankiray zay tsy hitan'le olona lay devoly fa le vokatra hoentiny no miseho amin'ny fiainana ohatra hoe mampiasa voly ianao zao dia mampiasa voly ianao dia mandeha kely izy amin'ny voalohany dia vetivety eo dia lany tanteraka indray ary lany hatramin'ny masokarena mandeha ny fiainanao dia vetivety tonga dia potika mifankaty tsara nareo mivady vetivety tonga dia miady ary tena tsy korotana ary tena hoe tsy azo alamy-maintsony ny fieritreretanareo azy endrikana fanaratsy zany ny ohatran'izay zay le antonyity vavaka ho ataontsika ity anampitehana ndrany karazana asana devoly reny misy indray isaky ny tonga ny vola dia tonga ny aretina tsy mba mahatsangany-javatra mihitsy na dia mba mampidi-bola tsara ihany ary le vola tena miditra fa le olona tsy miaina amin'le tokony hiainana azy ohatrany hoe tsy mahazo fiany tsy mahazo tsirony akory amin'le asa ataony amin'le fidiram-bola ataony dia hitanao reny zany le endrika fisehoany asana devoly le devoly mamodika moa tsy tonga dia hita maso hoe oy misy devoly be ny fa mamodika amin'ny fiainany fa le vokatra hoentiny dia fantatra hoe asana devoly mahazo an'ity olo ity eo zany no tsy jerenan'le hoe anaram-piangonana na hoe mivavakatsy na mivavakaria fa na misy olona tena efa mivavaka misy olona efa mety manompo an'Andriamanitra efa ela fa tratrana karazana ozona tsy fahanjariana ozony faharavana fahampitehana misy ny atao hoe fanahana tsatoka manimba fiainan'ny olona io mampitsatoka an'izay rehetra ataony zay ataony dia misy fitsatohana inona moa zay fitsatohana izay zany hoe tsy mandeha zany zay ataony dia podika ravy izy nefa mba mivavaka ihany hitanao fa lasa leo ianao amin'le fivavahana na hoe hoe leo ianao mandeha makany amin'ny toeram-pivavahana misy indray moa olona efa tena tsy mivavaka mihitsy dia mazava ho azy fampitehany devoly satria tsisy herin'Andriamanitra afaka miaro azy saboten'ny olona amin'ny asa atao ohatra hoe miasa any amin'ny toeram-piasana anankiray dia amin'ny voalohany izy ohatrany tiany olona rehetra vetivety eo makala azy daholo mipiara-miasa tratrana fanahana fanilokiliana izy tonga izy dia miala amin'le asa rehefa avy eo tsy mahita asa intsony miverina indray ireo karazana fampitehana maro endrikendrika ohatran'izany zany isehoan'ny devoly na isehoana fanaratsy mamodika sy mandrava amin'ny fiainan'ny olona dia izay ny antony ity fivoriam-bavaka ity zany hoe le fivavahana indray zany dia mitondra vokatra tsara mifanohatra amin'izay raha podika amin'ny fiainan'ny olona dia miarina amin'le fivavahana ataony raha rava amin'ny fiainan'ny olona dia miamitsangana indray tsy nanambola ampiasaina intsony izy fa lanilany ho azy podika rava amin'ny fiainany dia ao amin'le vavaka ataony le fivavahana ataony indray zany manomboka manarina an'io manomboka manarina an'izay dia mandray tenin'Andriamanitra izy ny tenin'Andriamanitra moa zay tsisy masolo fa tena hoe hevitra mihitsy avy amin'Andriamanitra ahafahany manangana fiainan'ny olona anankiray ozy izy baiboly milaza azy hoe hevitra mitondra fiadanana misy fihevitra maro eto ambonin'ny tany ianao zao manana ny fihevitra manokana hoe zao ny ataoko dia zao ny ataoko dia zao ny ataoko fa ny mampalelo amin'izy ireny matetika dia tsy mitondra ho any amin'ilay nieritreretinao foana ohatrany hoe arakaraka nieritreretinao vokatra be ny nampatonga le vokatra tsy misy nanatotona ny ainao ianao nanatotona ny herinao niasa tamin'ny tanjakao fa ohatrany hoe kiviany ianao no ny vokatra rehefa avy eo na ny valiny avany tsy mahafa-po dia inona ary ny tokony atao manoloana an'izay zay indrindra no ekarako eto androany ampahafantatra anao hoe misy ty fotoana alarobia atoandro amin'ny 12 sy ny sabotsy maraina amin'ny 7 ora eny amin'ny trano fivavahana vahoany oloko ex-off matapasika majanga-be ao ambaditry ny orinasa komama ny sabotsy ho avy zao dia manalo hevitra angizabe tsika makasika ny amin'ny atao hoe fahombiazana tsy voasakana raha niditra atao anatin'ny famatorana ara-panatsika dia nandray anjara lova avy amin'i Jesosy dia ahoana ny fomba hitahirizana an'izay tsy hoe nandray fotsiny ko dia mijanona fa mety lany io mety tsity io fa ho marina le tenin'Andriamanitra hoe zay tahin'i Jehovah dia voatao mandrakizay ahoana ny hitahirizana izay lova avy amin'Andriamanitra izay mba tsy hoe nitsoro vavolombelona androany dia afaka 10 taona indray vao misy fijoroana vavolombelona fa dia tena efa reraka ny fiainana sy efa tena resy be indray fa misy fitohizana io
dia zay no mahatonga antsika am'le hoe miditra ao anatin'ity fahombiazana tsy voasakana ity ozy izy ny baiboly raha jehova miasa izy any asakana hiditra ao anatin'izay tsika fahombiazana tsy voasakana ny asabotsy io amin'ny 7 maraina fa ny alarobia amin'ny 12 atoandro zany hoe miavaka daholo reo fotoan'ireo anasanantsika rehetra arahana délivrance tahiny tompontsika mianakavy eto mofoy tsy ampy de mahazavabe fa tongava rampitso amin'ny 12 atoandro alarobia sy ny asabotsy amin'ny 7 maraina eny amin'ny trano fiavana vahoan'olo koa exaofo matapasika majanga be ambadik'ondrona sakomama samio tahin'andriamanitra veloma tompoko. Izay ny fanampampanazavana mikasikin'izay fitaom-pivavahana izay fa ho rahantsika manaraka ny vaovao iraisam-pirenena sy ny vaovao nisongadina iraisam-pirenena. Mpifindra-monina raika amby 7 isa avy any Afghanistan hiazo any Grèce no tratra tany amin'ny faritra avaratry Grèce iny. Mpitandro filaminana manao fisavana tany amin'ny lalana manakaiky ny tanànany Byzantium iny no nahatratra ilay camion izay nitondra azy ireo. Tanora manodidina ny 20 ka hatramin'ny 30 taona eo izay efa tena saika maty ny asemporana no hita tao anatin'ilay camion ka avy hatrany dia notanterina nakeny amin'ny tobim-pahasalamana ireo mpifindra-monina ireo. Voalohany indray tamin'ity taona ity taorian'ny taona 2024 no lasa varavarana misokatra makany Eropa i Grèce. La tempête Amélie a balayé la façade atlantique française ce dimanche et a privé 100. Simba tanteraka ny sisin-dranomasina ao Frantsa tratra n'ilay andro ratsy Amélie ny alady lasa teo. Tany Gironde ohatra dia nahatratra 320 kilometatra isan'ora ny fitsokin'ny rivotra fa indrindra tany amin'ny Cap Ferret iny. Hatrany amin'ny garage ka mamakivaky ny trano ny rano, ny zaridaina moa dia potika tanteraka. Tany amin'ny faritra varatry ny Espagne kosa ny asabotsy teo dia nahatratra 10 kilometatra isan'ora ny fitsokin'ny rivotra no entiny Amélie. Vehivavy iray no namoiny ainy vokatry ny fianjerany azo taminy ary naratra ihany koa ny zanany vavikely izay niaraka taminy. Raha ny tany Italia kosa dia nafindra-monina ireo olona tao amin'ny commune ny Sestagodana ny alahady teo vokatry ny fiakaran'ny renirano Vara noho ny rotsakorana be loatra. Tsy mbola nahita fiakaran-drano toy ity indray mitoraka ity aho hatramin'ny taona 2024 nitroatra ny renirano Vara ka nanimba ny lalam-pirenena fa 975 sy nahadobo rano ireo trano tazantsika ireo. Miezaka ny manala ireo olona tsy kelikely aho izao. Ny alahady maraina teo dia miisa 80 ireo olona tsy tafaverina any an-tranony noho ny fahatapahany lalana tokana makany amin'ny fonenan'izy ireo. Dimanche matin, une 60aine de personnes sont restées isolées à San Pietro dans la province d'Imperia à la suite de l'effondrement d'une partie de la seule route. Tapitra ny fotoana ny fampalalam-baovao tamin'ity atoandro ity tompoko lahy sy tompoko vavy isaorana anao hanetokantrano any nanaiky nanjoy hatramin'ny farany fotoana ny fampalalam-baovao isaorana ihany koa ireo namana mpanao gazety sy ireo teknisiana niara-nisala tamin'ny fampitana ny vaovao tamin'ity atoandro ity isaorana ihany koa ny tranombaritra Boeny Fashion izay nampiakanjo anay tao anatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao mametraka ny veloma mandrapitafa ho antsika rehetra netokantrano any veloma tompoko. Efa misokatra ny fisoratana anarana ao amin'ny cours CPE plaque Bardey Amboumandam sy ao amin'ny cours CPE Mangarivitra 50 metatra miala eo amin'ny Bron Fokotany ny Mangarivitra ho an'ny cours BEPC sy ny bac ACD fidirana ny 7 volana novambra taona 2024 ny cours CPE nanolotra ho anao teo ny vaovao.